Ambohimadizina. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Sinezy, Faly. Fety Raobelina. Soafaniry ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ambohimadizina. Tantara notontosain'i Maningotra. Tefika kely mba zahan-jolona, olona tokony hanao raharaha ato an-trano ange zany e! Tete tete, za kosa aloha tsy mahavita an'izany e! Tsy miditra amin'izany ny bandy e! Raha tsy mitapy ako. Rabainina, ary sao dia mba nareo kosa aza rangahy no namono nahafaty an-dRabof tato a! Toa hafahafa manko ny fijerinareo a! Na ny firesakareo aza tena hafahafa be mihitsy. Aza mitapitapy eo letsy a! Za koa ve lty dia hahavita an'izany fa hum mba lanjalanjao ihany aloha ny teny aloakan'ny vava sao dia vidiana lafo a! Efa fantatr'izao fa maty ny toaka ny renin'lisany ka mbola za ndray no lazaina fa mbola namono azy hein sa dia tena olona tsy vanona mahavanon-doza mihitsy ny fijerin'i laka hein? Aa mba ahiahy fotsiny ny ahy iny fa aza atao mateza tsara bainina. Inona ary ty makalagy any zavatra tsisy dikany ty? Tsy ianareo nga le vazo hoe enao io aza makalagy e! Ka ny ahiahin'lah ohatry ny mahatsiravina tsinona ko! Ato anakarena ô, ny Bakary ty ve mbola anakarena ô, tsara levenana ny maty dia mirevy ny velona, voavaha ny olana satria voaloa ny trosan'olona rehetra, pas de problème e! Sincère bainina fa mamy ty anakorontana ato an-tanàna ato. Sao dia tena tsy reveko mihitsy. Ny olona ve rangaha reraka amin'ny fiandrasam-patin-drabofy nandritra ny roa andro dia mbola korontany tsy hisy saina iny ihany? Ndana jereo zany kekely fa mahatsiravina mihitsy e! Où se trouve Ambohimadizina? Ambohimadizina se trouve dans la partie d'Atsimondrano, ao ambany andrefana ao, aty ambany tanàna. Ao foniana ny mpangaro-paosy sy ny mpiloka, mpangalatra gaigy lahy sy gaigy vavy ary gaigy ankizy. Misy mpivaro-tena koa. Tsy an'asa ny ankamaroany ato fa dia mivenjivenjy ohatry ny alika very tompo. Andao rabainina hiditry ny trano fa inona ty ataonareo ty e? Manala baraka mihitsy. Nareo ve tsy mba menats'olona e? Ah! Zanak'isoa indrindra sy bogosy he! Bogosy ange ty zanako ty re olona e! Zao ka tena tovolahy. Ohatray le ty e! Fa iza zany no lazainareo fa zanak'isoa? Eny e! Zanak'isoa tokoa moa zany ko! Raha tsy zany ve le rainy hanao fomba anakisoa otran'izao? Toy izany ny fisotroan-toaka anakisoa anareo ko! Menats'olona mihitsy zay amin'ity ataonareo ty rangahy! Tena mba marina mafy e! Mamo lava, mandry an-tatratra. Noho izany hadalanareo izany dia tsy mba misy sipa mety hazaka amin'ny bandy mihitsy izao satria zanaka mamo lava. Dredredredre, tandremo, tandremo, raha misy sipa miaraka amin'lany a, tonga dia eto aty an-trano mba ho hitanay. Ary raha sipa manja kely sy manam-bola faka vady moa tonga dia ataovy bevoka mihitsy dia tsy afa-miala amin'lah tsony. Fika ma sisy dolo letsy zany zanako a! Mba fetsifetsy lity eto amin'ity fiainana ity raha te ho tafita azon'lah! Sss! Mbola ho eto rangahy ny amin'izany e! Ary andao hody amin'izay fa tsy. Sady mangatsiaka be koa nge aty ivelany aty izany e! Andao hody rabainina fa mangatsiaka ny bandy a! Viva 98.8. Inona akia natao an-dry ry tovovavy manja kely ah? Ouh eh, tena manja akia ndry ka! F'inona akia ny sakafo haninareo ka mahatonga an-dry tsara tarehy kely ohatran'izao? Mba zarazarao akia le secret fa zay koa anie akia mba te ho manja ohatranareo e! Nisy sakafo spécial ve nohanin'i dadanareo sy mamanareo talohan'ny nanamboarana anareo? e! Ndry ty koa ki mba mampiomehy ka! Hitako! Tsisy hoe sakafo spécial zany fa voajanahary mihitsy izao endrika izao ka! Dray! Izay nohanin'i dadanay sy neninay tany aloha tany aloha no tsy haiko an! Za koa tsy nanontany an-dry zareo mahakasika an'izany. Mba anontanio ki ry zareo dia teneno anah ny valiny fa ampihariko eo amin'ny fiainako a! Amin'izay koa manko mba tsara tarehy kely sy beau gosse kely mahafatifaty kely ohatran-dry ny zanako. Humm! Sarotra be ki ny hanontany an-dry zareo an'izany a! Ny koa. Tena nahirana izany ka! An! Fa hanao viovy telo kilao aloha ki za azafady a! Dia karaoty 3000 any dia asio voatabia roa toko. Hay! Fa tsy nampoiziko mihitsy koa aloha ilay hoe mihinana ovy sy karaoty izany nareo a! Neveriko fa ireny pizza sy tacos ireny ihany izao ny fihinanareo mpanankarena itony. Hay mba mihinana ny fihinanay koa kay! Ah, ndry ty koa ki mba mahita lazaina foana ka! Fa zay angaha tsy olombelona no tsy hinana an'ireny ka! Dia lazao fa tsy mipipy sy mikaka ary mandefa rivotra eo koa zay e! Aa, ireny kosa aloha iombonantsika e! Eh! Vita ireto ny zavatra novidian-dry. Ah! Ty ary ny vola e! Kay! Toa vola mangamanga be ohatry ny lokona ba kiraron'i dadanay maimbo from tsy azo iainana koa zato izy. Hum! Eh! Fa zany hoe ty kosa aloha madio be fa tsy maloto sy maimbo from e! Ty koa ve ki hisy mahadinika? Ah! Aiza koa e! Zany hoe tadiavako madinika ihany aloha e! Ndraso kely vetivety eo aloha akia za any a! Hay, ndana fa tsy maninona e! Ndrasako eto ndry! Aza ela fotsiny azafady a! Ie! Ohatray lety e! Fa tsy kala manja kely zanaky ny mpanakarena ve zany miantsena ao amin'ny jivo zany? Hay ve mba miantsena aty amin'ny mpivarotra ambany tanàna ohatran'itony ihany koa ny tony e! Tena tsy nampoiziko mihitsy. Ary aloha hanatonako eny dia tena tsy andreko fa ohatran'ny miseho azy henjana loatra mantsy ireo ko! Oay, kekely marina! Fa avy aiza nareo izany no toa mba tsaratsara paozy? Haa! Da tamitamin'ity kiraro vaovao ity a! Njy ve ahoana e! Za mihitsy no tsara fa tsy tsaratsara paozinareo fotsiny zany! Nanontany ahy moa zany njy de avy hatrany de hovaliako njy e! Hitanjy, avy tary amin'le fivarotana pizza tary azy vivy a! Na? Fa nanao inona tany koa nareo? Hay mba hitanareo koa ny varavarana miditra amin'ireny toerana ireny? Ary aloha tsindriako amin'izay ity dia hita koa ny ataony. Eh ok kely! Nanao inona tany hoa nareo? Ka tsy zany akia ry vehivavy mividy zaza nangady tao amin'le mpivarotra pizza tao za! De io zany mihidy kobo ndry e tiako lavaka WC. Ny WC antsika mantsy zao tena efa feno e. Mila atao manara-penitra amzay fa tsy le cabinet ratsy kely reny mety tsony. Sady tamle vidiny lafo mitsy nge no novidiako tany fa Nareo nga ahoana e? Tsika zany tonga de kôziko njy fa manambola rahateo moa e! Tsisy olana amintsika mihitsy zany hoe mandany vola zany na de lafo aza le zaza nangady. Andrekako ianao, lozinina koa raha ny lazain'ity bandy adala ity. Zara nangady hono novidiany tany amin'ny fivarotana pizza. Donto! Tsy mifidy taona tokoa ny avy an-drazana. Mba mizesta nefa tsy mahay n'inon'inona akory itony. Rehefa tsy hay koa ilay zavatra re olona dia aza misekoseko fa mahatsiravina sao afa-baraka imehezan'ny olona fotsiny. Oadray leity e! Ary inona ny ivanjavanjan'ny maso be an'i Kaloatra masona tataraka io angaha a? Aa! Vao nahita angaha sa mitsiriritra ny forme beako sy ny beau gosse ity ako? Aa! Jerevy ndry nge Ravivi, bokona be ahy e! Amle tonga de manintona ny mason'ny sipa, tonga de tara daholo e! Zao ny kôziko njy a! Raha mbola sipa eto Ambohimadizina tsisy tsy mahafantatra an'izany kekely bokona izany sady reven'ny sipa a! Aa azafady fa tsy hoe mivandrafandra anao aho ka, somary nanaitra anah fotsiny ilay teninao teo, any amin'ny fivarotana pizza manko toa tsisy an'izany zaran'angady izany ko, resaka sakafo no any, izay no mba nahagaga ahy io, sa efa niova filamatra ry zareo? Tena afa-baraka marina. Hita mihitsy za hoe tsy mbola niditra tany amin'ireny toerana ireny. Tena niteniteny foana fotsiny. Famerim-bolako akia azafady, aleo za handeha a! Hay! Ty kia dia merci a, merci beaucoup. Misaotra. Tss! Aleo koa iny rangahy ho any fa mahatsiravina na mijery azy fotsiny aza e! Nareo ty koa ry kekely mba misy toetra ka! Olona tsara tarehy mahafatifaty iny ko mahatsiravina ahoana? Fialonana an'ilay zanak'olona kosa angamba ny anareo? Inona tsara? Zany e! Iza koa no mialona olona ohatran'ireny raha tsy efa mitapy? Sady tsy za mihitsy aza vivo no tara amina sipa ohatran'ireny a! Eh! Raha tsy efa mitapy tokoa angako. Fa mba anaovy teny amin'ity mofo sakay ity aloha Raviva e! Ohatran'ny noana be mihitsy za zany ko! Ariary zato moa ny iray amin'io? Aza dia mirediredy ry kekely a! Aiza koa izay mofo sakay eo? Mofo anana io fa tsy mofo sakay izany! Tssy! Anomboka indray Raviva sy le ohatran'ny mitsingolongoloka ohatran'ny ganagana ity ka! Mofo sakay akia no mahazatra anay fa tsy mofo anana izany a! Ô re olona! Any aminareo koa ve mofo sakay mofo anana ihany sa aty Ambohimadizina ihany no misy an'izany? Viva 98.8. Ah Rabainina a! Rabainina a! Etsy kely aloha nareo lazaiko vaovao mahafaly. Ary inoako fa tena hahafaly anareo satria Rapa dia mizara vaovao mahafaly. Hehe! Fa vaovao inona aloha izany lazain'i Lamiko izany a? Sao mba resaka tsy isotroana toaka aloha e? Hein! Za tsy mila raha vao tsisy resa-toaka dia efa miteny aho zay! Indrindra moa hoe resaka vaovao mahafaly ao anaty baiboly mandrara ny fisotroan-toaka izany. Tsy mila lty za! Tess, tena misy resa-toaka mihitsy ity lazaiko anareo ity ka! Tsy zany aho rabainina fa teraka fito ny vadin'i Milou. Teraka fito ny alikantsika rabainina. Telo lahy dia efa-bavy. Zay le vaovao mahafaly zay. Kôzy ve lty? Ah, milay kosa izany ko! Hay tena vaovao mahafaly tokoa. Tonga dia avoaka eo an-tokotany lety izany ny baffle rahariva. Zao dia zao ihany aa, dia haka autorisation any amin'ingahy sefom-pokontany. Dia asiantsika balim-boalavo izany vaovao mahafaly izany letsy a! Tsy raha mihitsy Rabainina a! Zay mihitsy le tsy afozako anareo ô! Tena mety be zany e! Fa hono hoa, dia azo autorisation an'izany any amin'ingahy sefo fokontany ve zany nareo? Resaka alika teraka anie ty Rabainina fa tsy hoe mariazy akory na famadihana e! Na koa hoe fora zaza! Tany misy lalàna anie eto Rabainina sao adinonareo zany e! Tsy taitra ialahy e! Mahazo tsika fa aza matahotra ialahy! Olona saim-bola ange lty e! Iza no tsy hanome eo rehefa omeko kely ka a? Humm! Rehefa azonareo antoka zany dia ataovy e! Tsika zany no hametsaka tantara voalohany eto Ambohimadizina eto hoe alika teraka dia hanaovana bal! Milay zany tonga dia tena any! Any! Ny aza hitako indray letsy ka ty delestazy ty indray no hanimba ny revy rahalina ko! Hum! Humm! Azo zao ihany aho dia ndeha hividy tsaramaso an-jahoko. Ary hamboatra lasopy tsaramaso aho midiko rahalina rehefa ilay mandeha bal iny. Hisy azy indray ny bomba sy ny fofona tsaramaso rahalina a! Sady manalaza ny fidiram-bola amin'ny bandy. Afotaka indray ny fandihizana baka aty rahalina ko. Milahatra be koa rangahy izany paompy eto amin'ny Naval izany ka! Tsy amin'ny firy indray vao afaka eto raha izaho? Eh, ary aleo aloha misotro kafe etsy amin'ny sary indray etsy raha izay ka! Iny eny fa lasa nisotro kafe eny amin'ny salle vivy be taim-paraky. Miala tsiny aho aloha fa dia ho petahako indray ireo bidon efatra an'ikala vivy ireto androany amidiko. Ie, eto moa tsisy mampihavana fa dia petahana izay miaka na an'iza na an'iza e! Lasa izao bidon jaune efatra be! Ho aiza Avivy marina manahoana tsy? Ah keikely! Dia ahoana lty? Avy aiza nareo izany? Avy niantsena ko! Ary ndry avy aiza ko? A! Maka rano aho io dia mba misotro kafe kely fa marary be ny lohako ry kekely a! Hainareo ihany fa reniny an, solona paracetamol ko. Hay ve? Aa. Fa taiza angamba ameo kely amin'ny sigara iny aloha za fa tena te hifoka be mihitsy aho mahita anareo mifoka. Fa ry vivy toa moa zany zao de hohanina daholo ny zavatra rehetra rehetra io. Sotroina kafe. Hohanina paraky. Fohana sigara. Soa ihany aloha ity fa tsy mahay mifoka rongony e. Ka tony aho mba fialamboly e. Fa hanomboka indray koa aloha ity fika masisonareo ohatran'ny maloto arian'ny olona tsy manana WC eny amin'ny tatatra ity a. Tokony tsy hifoka rehefa tsy mahavidy fa tsy efa sigara kely ity dia mbola hita angatahana ihany. Valala iray ny fahanapahana ary kekely fa tsy tapaka sigara iray a. Ao moa akia fa mba omeo fa aza manao an'izany e. Hainjy ihany le fitenenana hoe kely karama fa be sitsapo. Iny dia mba tsy hitsitsy io fa tsy. Ary andao aloha sady mandeha any fa mety efa ho tory koa izao ny manovo rano. Oadray le ty e, ary tena milatsa be koa zany pompe zany a! Mandreraka mihitsy ty. De aiza ho aiza amizao zany ny bidon an-javivy amizao a? Mbola lavitra be ve? Zany mantsy fa ampiako ndry mitondra azy raha hoe hanova e a! Oadray! Fa inona koa ty mahazo anareo ravivy e a? Orika kely a! Inona mampitomany? Tsy hita ny bidon! Tena very. Tsisy teo intsony izy efatra na dia iray ara. Mety. F'iza koa ara no tsy vanona nangalatra an'ireny bidon ireny teo izao? Toa ny dadanay mahita amin'ireny indray aho izany izao Raharivo. Ok akia izay Ravivo fa eto miakandefa ambaravarana izany e. Ndry koa moa efa mahafantatra tsara fa hoe be mpangalatra be eto amin'ny tanàna dia tokony tsy nilaozan-dry nandehandeha tany efa mba nampiasana ihany le bidon e! Zao ny kôziko ndry Ravivy a! Sarona bidon aza misy mangalatra! Tena efa mafy rangaha ny fiainana, tena mbô kôzy e! Sarona bidon ve rangaha dia hitangalazina? Aza mba tratran'ireny tsy mifidy angalazina ireny ihany a! Aleo mba samy mailo manjakarivo tena mbô kôzy ange zany e! Pssss! Vehivavy mahatsiravina tsy. Mamitapitaka tsy azo itokisana, tsy azo itokisana intsony mihitsy ny vehivavy voretra e! Oay! Vehivavy rehetra mantsy e! Ojy feno ny te mampimenomenona ny pasy le ty a! Eo de miteny rery otran'ny adala reny nareo a! F'inona le blem rapasy a! Inona ity mahazo olona ty kozy io? Mahatsiravina daholo letsy ny vehivavy rehetra a! Tsisy adokisana na dia iray aza! Mpamitaka daholo e! Mbola ho tsaraina ireny! Tsy matoky vehivavy tsony mihitsy aho lesy amzao! Ohatrizay rapasy e! Fa ny vehivavy no maninona? Sady aza atao bamba ray otran'izany rangahy fa mba voatsara a! Vehivavy iray tany ve no namitaka anareo dia vehivavy rehetra no voahoso-potaka? Fa zao aloha le fanontaniana e! Nataon'ny vehivavy inona tany moa zany rapasy a? Ka hitan'lah a! Nisy sipa manjakely zay hoa mba tafadaka tamiko tao anaty bus e! Dia nikotiako izy, efa raikitra teo moa ny sera dia nomeny numéro aho. Niantso an'le numéro nefa za an! Hay kely ity tena tsy numéro an'le sipa le izy e! Numéro ana mpanamboatra cacapigeon. Loza ndray zany! Voa ndray zany rapasy tamin'iny ndray mampitozaka iny le aza Amin'io ozy izy elah an! Ahoana ndray? Le olona nandray an'le telephone an, misarima be! Miarahaba tompoko ô! Zahay mpanao cacapiston ô! Atao firy ny commande-n'i ramose azafady? Zany raha tsy lany fotsiny ny crédit-ko! Vehivavy tsy vanona tsy! Raha hitako aloha ny tranon'iny sipa iny an, dia anaovako vava be mihitsy iny. Manao izay hampivoto fo fotsiny no tsy. Tonoy ihany aloha ny fo razoky a! Sao dia ho fatin'ny aretim-po sy ny hatezerana tsy fidiny eo nareo. Aleo nareo omena tena sopapa kely, misotroa aloha jus ana papay hampitony an'izany fonareo izany. Toaka inona koa jus papay e? Dia ranona mananasy indray izany sotroina na ranona manioka. Zany dia tsy hay e! Mbola ho tratrako rangahy iny sipa iny e! Ndao fa lalana e! Boribory anie ny tany e! Tena Paoziko marina amin'ny zany laza an! rapasy e! Boribory tokoa ny tany fa tsy ho lavalava mihitsy! Viva 98.8. Ao za mba atero mody ry Pascal fa matahotra andeha hody irery amin'iny lalana maizina be iny an! Zay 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 tsy miditra amin'izany rapasy a! Tsy tsapo tena ny teo aty aminay amin'ity anjoalina tiako. Nga teo nisy naniry ateny hoe mankanesa aty? Sy. Mandana mandeha irery any fa za tsy hanatitra zany aloha e! Masoko aza zany efa tena te hatory mafy mihitsiny. Any ndray kosa ry pa. Zaniko. Dia sahan'lah kosa ve ny handefana hody irery amin'iny lalana maizina be iny? Tena sahako mihitsy ko! Ary manomboka oviana indray moa ty no lasa manao an'izany elah elah be zany? Hatramin'izay manko tena an! Tonga dia mifanao tena tena be foana ny vocabulaire ampiasaintsika eto an-tanàna eto. Zao ty toa ohatran'ny lasa manao elah elah be tampoka io. Nareo sy kely mifampiantsoantso an'izany njinjy sy elah sy elah zany fa tsy tsika mihitsy an! Hein! Arako daholo anie e! Mody manambitamby dia avy eo dia hoe aterina aterina nefa ny pasy tsy azo mivivy amin'izany mihitsy a! Na ho atao mivivy elah na ho atao mivivy njy a! Za tsy hanatitra zany mihitsy e! Ao moa lesy mba atero ah azafady fa inona ary ty a! Non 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 non! Zany aleha rehefa matika any tiana loatra! Nahita ny laoka any foza orana ity tsy natsinjy mihitsy fa nitantanina taty aminay na dia efa alina be aza ny azy dia mbola nijanona ihany. Tena mba hafa mihitsy koa aloha ny laoka tianareo ô! Foza orana ve rangako? Hita mihitsy tony hoe foza orana 50 kapoaka tsy. Nen'olona akoho ohatra na hena no mba tiany, ny anareo kty foza orana ve? Sh! Lasa koa ary efa tsy hanatitra ity e! Be sermona matsiravina. Lasa mihitsy koa fa ny bandy efa hidasika e! Sipa tendakanina tsy voky vazo kapoaka tany aminy tany. Dia inona ary ny ataoko fa tena matahotra koa aho izany hamakivaky irery an'ity lalana ity. Eh! Milou marina. Eh! Aleo asaina aterin'i Milou aho. Milou! Milou! Ao lesy aho mba atero mody aloha. Milou a! Hein! Tsy noraharahiany akory aho fa lasa nidaboka natory. Chut! Milou! Milou a! Chut! Ty koa tena alika miavonavona ty. Tsy mitady poti-tsakafo eny aminay eny angaha tena. Dakako tena raha mankeny. Alika tsisy ilavana azy. Chut! Tsy mba mamonjy ao anatin'ny sarotra mihitsy tony nefa zao mihitsy no tena ilana an'itony. Ohatray. Olona ity ry le maivandoha ty a! Fa nanomboka oviana koa moa ialahy ty no lasa mifoka sigara ohatran'io ka a? Aza bainina mavesa-doha! Nanomboka androany ra bainina a! Mba manandrana kely ny bandy aloha mba ahitana ny tsirony io manahoana e! Milay ihany ve sa tsisy ilaivana azy? Olona ity a! Manandrakandran-doza ange ialahy zany e! Tonga de elao malaky io fa tsy mahasoa an'lah! Ho simba amin'io ialahy fa de efa miteny aho zay, marina e! Aiza? Cause vraie ve zany lazainareo zany e? Ty zany le hoe mpamosavy manatitra jiolahy mpamaky trano a! Mba mananatra nefa samy mpanimba vahoaka zao ihany. Tena gaga amzany cause-nao zany aho ry bainina a! Olona mpifoka sigara ndray no mandrara ny zanany tsy hifoka sigara? Zany ve tsy hafahafa be ozy izy nareo? Hum! Ohatran'ny tena manamaivana anah mihitsy ange izany tenin'lah zany ry pasy e! Mba asio hajany ihany lesy fa rain'lah ange lty za e! Rain'lah! Aiza ko! Lazaina fa mavesa-doha nefa dia rain'ny teny izao no resahana? Hum! Tsy hoe manamaivana anao aho rabainina fa nareo mihitsy no tena manamaivana e! Indrindra moa fa rehefa mamo iny nareo, manidintsidina mivembena ohatran'ireny tena tsy mandia tany ireny. Maivana dia entin'ny toaka manidina. Sa, tsy ho lava resaka amin'lah a, fa ajanony fotsiny io sigara io dia ampy izay. Rain'lah no miteny an'lah an'izany. Ary manan-jo hananatra tsara an'lah mihitsy amin'izay tsy mety ataon'lah. Eny e, tsy laviko anie izany kaozinareo izany e, fa na izany aza tokony teneninareo aloha ny tenanareo vao miteny miafy nareo. Ny vatan-kazo eo ambany masonao aza tsy kobonao akory, nefa ny tapaka hatsakely eny amin'ny mason'ny bandy kobonao. Raha izaho aloha nareo a, dia esoriko aloha ny vatan-kazo eo ambanin'ny masonareo a, rehefa afaka izay a, De zay nareo vao mikaozin'ny hafa hoe ao esoriko ny tapaka atsy eo amin'ny masonao. Nareo koa anie mitovy amin'le olona tsisy atao afa-tsy ny miditra amin'ny fiainan'olona ireny e! Eny hoa e! Humm de valivalio foana ary ako. Ka tokony nareo mihitsy rangaha ny modely voalohany rabainina! Tokony nareo aloha no tsy mifoka sôra vao manjara anay nareo! Fa ty koa anie vao fanandramana fotsiny ihany e! Vao manandrana ary aho de efa hitako hoe tsy milay le izy a! Neveriko mba matsiro be ohatran'ny saucisse poulet. Ake setroka mahakofana mampikohaka fotsiny. Ty raha fohanareo ny ambiny fa tsy tiako ô! Aleoko ihany misotro ronono soja fa tsy. Ataoko inona koa lty ny sisan'ilay iny a? Sady ohatry ny sigara amin'ilay mora vidy ange lty izany e! Mba mifoka hono nefa tsy ampy vola akory. Tsy banditsy. Ka ty mba takatry ny volanaiko! Ary aleo ariana any rehefa tsy revenareo aty. Iza koa nandany vola amin'itony intsony ka raha tsy mitapy ako. Jeo aletsy ry Pascal bogosy tsy manambola lava, ty ve le sipa zafikelin'i bebe mihozongozon-doha maty tsy lery iny? Ah tena tô rainitsa manjakely izany an! Tovovavy tsara tarehy mambabo fo toy izao ve akia ry njy ry njara dia maninona no manafy ny endrika tamin'ilay cache-bouche iny foana? Za zao nieritreritra hoe banga nify njy matoa tena tsy nanala an'le cache bouche mihitsy hatramin'izay. Hay kay tena saky raha latsaka f'efa mihitsy ty izy. Tena papo ndry sahady akia ny foko adaladala. Tsay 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 tsay. Inona koa ary ny hijerijeren'ity lehilahy ity anah ohatr'izao e? Manoatra noho ireny vao nahita ireny ity izy. Hum! Aleo mandeha mody malaky fa toa hafahafa izany fijeriny izany an! Hum! Iza no mahalala sao hanolana io na hanendaka? Hum! Sady raha izao paoziny izao dia tsy menatry ny hanao an'izany mihitsy, olona tsy azo antoka itony. Tena azafady kely nge ndry izy vy fa misy resaka tena mahasoa anjy ity tena mbô kôzy e! An! Resaka inona ary ity izany? Sao dia mba resaka mandany andro sy mandany jiro fotsiny indray izany? Ah, henoy tsara fotsiny aloha izay zavatra kôziko. An! To dia resaka mampidi-bola ilay izy a! Ary araraoty fa occasion be tena ho anjy mihitsy ity. Sady mety tsy hisy fanjono intsony a! Tena hanam-bola be njy raha hoe manao an'ilay fika. Dia rehefa tafita vivy a, dia aza adinoina fotsiny ny bandy. Ka tsy lazaina malaky moa zato izy fa eo be safary be eo nareo. Lazao haingana rangaha fa efa liana koa ny olona te handre an'le izy e. Ka zao ary le fandeha njy vivy fa henoy tsara a. Misy rangaha zay any ho'a fa za le dala frantsay f'efa antitra be mangozohozo zay le dala de mitady sipa kely ohatrohatranareo zao mihitsy mba hiaraka aminy. Saika nataoko ihany moa le izy fa ohatrany tsy mety satria za moa bandy zany moa le koa zany tsy PD e. De sipa kely ihany hono zany no tadiaviny, sipa kely tsara forme ohatran-dry zao manko no tadiaviny lerony fa somary efa lehibe ihany. Efa miketsona endriny fa tsy maninona izany fa vola miditra jerena e! Roa volana eo nareo no miaraka dia 3 tapitrisa ny vola omeny andry mandritra ny fiarahanareo. Asio ry kala fa aza mihanahana eo a! Tena bokôzy e! Andray kosa ary kekely izany mba resaka ataonareo Fa any. maninona ko? Te hivarotra ny tenako amin'izany vazaha mangozohozo lazainareo izany aho izany? Aiza ry kekely ny fatahorana an'Andriamanitra? Aiza ny fahendren'ny Malagasy? Aiza ny hasin'ny maha olona amin'izany? Aiza ny fanajana ny ray aman-dreny? Aiza ny zon'olombelona? Ary ny farany? Aiza misy an'izany vazaha rabainina izany fa ataoko izany? Vola miditra ve ho sakanana e? Tena efa saika nijanona rangaha ny foko. Tena vehivy koa dia efa mampitaitaina mihitsy ka. Noheveriko fa tsy hanao an'le kanja ange nareo e. Aleo fa tonga dia atoroko an'le ny misy azy. Tena bôkôzy e. Ahoana ihany ry Vivo zany ny tohin'le resaka vazaha antitra be iny fa ohatran'ny tsisy tohiny intsony ange e! Raikitra ihany ve le izy? Ohatran'ny tsy nasianareo resaka intsony mihitsy manko za kosa efa tafy nareo de ohatran'ny tsy te hahalala an'le bandy. Ssss! Mahasosotra e! Nandamoka iny an! Tena tsy tsy raikitra. Fa ahoana kosa Ravivo, nareo kosa mba matotra moa? Ka tsy mety tamin'ilay vazaha hono ahy e! Tsy tia vehivavy mihinam-paraky hono izy. Reraka tamin'ny fotsiny ilay sipa sady lany fotoana. Oh Ravivy a! Fa angaha kosa nareo dia mbola nihinana paraky ihany tamin'ny nihaona tamin'ilay vazaha? Tena mitapy rangaha nareo a! Eko! Za kosa aloha tsy hamono tena izany e! Tsy mety amiko mihitsy manko vao tsy mihinam-paraky ao anatin'ny adiny iraiko. Vivo kosa rangaha tena manimba seza tsy naninona zao nareo raha mba niafy kely mba tsy nihinana aloha angaha maty ndry raha hoe tsy nihinana tamin'iny andro iny. Efa hoe tsy mety ho'aho. De inona moa zany fa votsotra ndray zany le vola beko za nefa zao mba efa nanantena hoe azon-dry ny volako. Viva 98.8. Ry Pascal a! Fa ahoana lty zao a? Fa naninona lahy io ka an? Zabainina be le aza zao hitanareo zao. Zao migatsagaja kely aty am polisy zao rapainina. Ty tena zaza maditra tsisy ilavana azy mihitsy. Inona indray zany zao no nataon'lah tany ka nahatonga an'lah midy aty ohatran'izao ka an? Na hangalatra sa niady aman'olona tany indray? Zany aho raha tsy taitra mihitsy vao naheno an'lah hoe nidy aty. Ka kobonareo ihany fa tsy manambola le bandy de voatery nanendaka e! Aika efa nisy polisy nanara-maso zay. Vao saika hanendaka an'le razoky ara-bainina tonga de gaiaka an'le polisy e! Izy no tonga aloha, tsy afa-nandositra intsony fa tonga dia noraisim-potsiny izay, dia izao hitanareo aty izao, migadra 48 ora ny bandy. Fa milay ihany aloha ilay migadra ato Rabainina na dia mangatsiaka aza dia tsy mikapa. Ty tena zaza adala mihitsy. Zao dia mbola mahafinaritra an'ilay ihany an! Ka ato anie Rabainina misy polisy vavy e! Tsara izy sady to dia en forme be mihitsy. Fahafinaretana amin'ny masony mihitsy ny mijery anazy mivezivezy eo e! Zay mahafinaritra sy mahatamana ny bandy ato e! Saingy indrisy mantsy fa 48 ora ihany ny azo ijanonana ato honko. Hum! Reto ny sakafon'lah fa aza mirediredy eo e! Oadray! Hay mitondra kalo amin'ny bandy nareo ô! Dia inona izany ity laoka nentinareo amin'ny bandy ity Rabainina? Mba milay ve sa le tsisy ilaivana azy ireny? Na ny kankana aza tsy tia. Akoho saosy lesy ny nentika ao a. An! Aiza! Ataovy sérieux koa ra bainina a! Tena cause ve zany sa vazivazinareo fotsiny e! Tena tsy azoko mihitsy nareo zany a! Rehefa any an-tanàna ve rangaha ny bandy tsy miloaka tsara sy matsiro ohatran'izao a! Voatavo na anana na karatona ataonareo zao nefa rehefa migadra aty amin'ny polisy aty ny bandy dia itondranareo akoho be! Tsay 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 tsay. Tena aleo aho mba higadra lava aty ihany rabaina dia mba miloaka akoho foana an. Anao aloha ry tiany anana fanerena mila vitana. Ka reto anie hohanina fa tsy hoe ariana akory e. Maromaroa no midoboka aty mba hihinanana sakafo matsiro an. Rabenatoa rangahy tena olona tsy azo antoka mihitsy a! Tena akory e! Mangataka vola hividianana goûter ve rangahy ny bandy dia tsy nomeny? Nefa rehefa angatahana vola hirevena dia manome. Zany ve ny fikanareo mpisotro toaka tony e? Zao le bandy lasa mamo tsy fidiny. Ao voalaza lah ity a! Azo lah! Zay mpirevy tony le tsy manome vola olona anaovany plaisir hafa ankoatran'ny hoe sotroina toaka zany a! Na misy hoe olona mindram-bola aminay aza eo a! Hoe tsaboina marary efa ho faty dia tsy omena izany mihitsy fa raha vao hoe resaka revy kosa tonga dia omenay avy hatrany. Tsy mora kosa rangahy zany revy masisonareo zany a! Aa tsy be resaka io elah fa aa ndana aloha angalan'lah rano kely ah de mba asio glaçon le ty hosotroko a! Andraso ary aloha vetivety. Aia kay ry lesy fa ela be lah zany a! Banda to efa mangetaheta mafy mihitsy. Ô lety ry Pascal a! Aia lah hoa lah! Aia lah! Efa tsy rangahy le rano fa aza mimenomenona eo nareo rabaina. Ohatray le aza. O lety ry Pascal a! Inona ity zavatra nataon'lah ato anaty zinga miaraka amin'ny rano ity? Marina mafy raha tsy caleçon ity. Fa ahoana kosa lesy de toa zao ny rano hosotroiko a! Aza mialialy eo nareo rabaina, nareo ihany no niteny teo hoe rano asiana caleçon alaina ko zao vao azo le izy de mimenomenona nareo, hita mihitsy nareo hoe efa mamo. Zaza adala tsisy saina marenina Glaçon no teneniko an'lah teo fa tsy caleçon zany. Aa avereo rano ty fa mpamosavy tsy vanona lah. Sady amin'io mbola zinga bory fisasana any amin'ny dosy koa no tondran'lah azy bandy. Ka za ve moa nahalala e! Sady oviana koa mba nisy an'izany glaçon zany tato an-tanàna e! Ah! Sanjy kely a! Ary avy aiza nareo no alina be vao mody a? Vataizina ry kely a! Hein! Toa samy mamo daholo na ny rainy na ny zanany. Tafasaka samy adala ireto. Jamba mifampitantana mifamarina akady. Aza be resaka eo fa ny fanontaniako valiana e! Avy aiza elah? Aza mirediredy hoa! Avy nirôzirôzy ah! Sady inona koa moa no olan'lah amin'izany a? Tsika angaha ry Joe sa ganagana misasa e! Samy manao ze saim-pantany! Anjekaky ô! Ary ny raozy raozy hono ny adala avy ny raozy raozy. Humm dia izahay izany avy ny vert vert ko loko raozy sy vert le resaka eto. Samy manao izay saim-pantany marina. Fa mahagaga tokoa aloha isika Malagasy sasany tony a! Raha ny fandinihako manokana manko an, dia toa hoe tsisy teny veriny roa izany ny teny frantsay a! Nefa isika Malagasy rehefa miresaka loko an, dia hoy isika hoe bleu bleu, mamiratre bleu, bleu bleu, rouge rouge. Ny sasany aza moa dia hoe jaune jaune be. Asa! Mety misy mitia koa ve hoe noir noir na blanche blanche? Mbola tsy naheno frantsay niteny an'izany aloha aho e! Ny teny malagasy ihany no misy hoe mangamanga, menamena, maitsomaitso, maitsomaitso. Anjaran'ny rehetra mandinika e. Shii niova tsara izany ilay rapasy tsy mivaky loha fahiny e! Tena mitady tsy hampino an! Ireny namany ireny ve dia hino an'izany fiovana izany hozy ianao? Tena asa aloha akia Raviva e! Fa lasa mamizatra be mihitsy nge ao ambovonay izao e! Asiana an'izany hoe rehefa avy miasa izany le adala dia mahita an'izany manadio trano izany dia mamalona lamba koa rehefa mifoha amin'ny maraina. Za sy Rabainina ara tena gaga amin'ny fiovany mihitsy ko! Lasa mahavita mandro intelo mihitsy aza izy isan-kerinandro. Fa taloha ry tsy mandro zany mihitsy a! De ny tongony le vakivaky be otsan'ny sondro iray lohasaha iny zao a, lasa mandimandina be otsan'ny tavin-kena zany. Ohatran'ny mahafinaritra kosa ry kekely izany ko! Tahaky ny hanaraka ny diany aho raha izany. Eh! Ary ilaozako aloha nareo fa andeha hanadio trano koa aho zany ka! Ny tranonay manko efa iray volana izay tsy mifafa sy nalamina! Eny aza ko! Viva 98.8. Dia zay no mba fangatahako aminao ry dada a! Efa faniriana efa ela tato anatiko manko le izy e! Ary inoako fa afaka tanterahana soamantsara. Oltia, fa mba manana ohatrinona hono zany lah ka hoe misekoseko hanavao an'ity tranontsika ity ka a! Sao dia velona fa vitana iray hetsy ariary ary ny manavao an'ity? Hein! Ary sao dia mieritreritra koa ary elah fa ny birikiko no nanaovan'lah an'izany ka! Hein! Tena tsy lasa fa mividiano lah biriky ka marina e! Tsy hoe misekoseko arak'izay voalazanao izay kosa ry dada a! Averiko indray fa mila miova ho antsika amin'ny lafiny rehetra e! Nareo ve tsy mba leo mipetraka amin'ity trano kely efa rava ity e? An! Aleo alehibeazana ity ry dada dia asiana rihana mihitsy a! Ary aza matahotra ianao fa efa misy vola nomaniko an'izany ange ry dada e! Hividy biriky aho hanaovana an'izany. Hum, raha izay indray angaha dia tsy mifakako. Fa izany hoe eto tsisy maha mpianaka izany a! Mitovy amin'ny mpividy biriky rehetra ihany lah na dia hoe tranontsika aza natao. 150 tonga eto an-tanàna lty indray a! Henjana izany fisainanao izany ry dada a! Eny e! Tsy maninona fa raikitra izany e! Rahampitso ihany dia taomina miakatra aty ny biriky. Hein, sûr ary e! Fa asio avance ary aloha mba hividianako lasantsy kely fa maina be mihitsy ange izany tendako izany e! Aa! Aleo mihitsy rahampitso ka! Dada, rahoviana ary nareo vao mba hiova e, hein? Otry! Fa sao dia heverin'lah fa tanalahy ary aho ka hiovaova loko lty a! Sady tadiavin'lah hiova inona koa nefa ahy an! Indraindray aho manontany tena hoe fa maninona ary aho no tato amin'ity fianakaviana ity rangahy no napetrak'Andriamanitra? Hay, Andriamanitra mantsy e! Inona tsara hoe zany vavan'lah zany? Iza no lazain'lah fa adala ka a? Fa n'inona n'inona tany ary ty bandy ty no miteniteny foana ohatr'izany a? Hita fa adalantsika ry dada a! Raha tsy adala ve hanao an'ireny fomba mamoafady ireny? Aizako, tsisy olom-pady intsony fa dia miteny ratsy foana ny vava n'iza n'iza eo anoloana. Vao misy miady mivady kely ny sasany dia iny fa mitangorona mijery fotsiny ny iray tanàna fa tsy mba mandamina. Ny sasany aza moa dia vao mainka mamporisika ohatran'ireny mampiady alika ireny ve rangahy. Ny ataon'ny vehivavy moa dia tsy laitra fa tena ohatran'ny adala mihitsy. Ka tsy hitako ange izay olana amin'izany e! Film efa mandeha isan'andro eto an-tanàna izany ka tsy tokony atao mahagaga. Tadidiko tsara mihitsy izao re tamin'iny a! Vao avy niady nivady ry Rojo be ny alina, ny pitson'iny vao maraina dia etsy ny Rojo, dia nisakanany sy totovoana sady nitenenany hoe, Aiza e! Nga za irery no natao hiady mivady eto amin'ny tanàna? Hono izy izy izy. Aretina mifindra io ikala a! Tsy maintsy manjo ny rehetra. Raha za tena nataoko ninanenana mihitsy sady narahako verbe sy teny ratsy composé mihitsy, zany ve amin'i dada tsy olona adala? Ss aa! Tsy handany andro amin'lah amin'izany resaka tsisy dikany izany aho ka! Fa mba lasa aiza ary ny Njara? Isan'andro aho mivezivezy sy mijery azy eny an-tokotanin-dry zareo foana fa tsy mahita an'azy mihitsy. Ao ihany ary ve izy sa miafina sa tena tsy eto mihitsy? Njara, raha mba fantatrao mantsy fa tena lasa raki-pitia tanteraka aminao anie za e! Zao aho vao tsapako tena raiki-pitia tamina tovovavy izany hatramin'izay niainako. Nefa mba sahaza anay ambany tanàna toy izao ihany ve ny hiaraka amin'ireny mpanankarena ireny? Mety izay koa angamba no nandosizanao anà tamin'izy Njaza a! Satria tsy mitovy sarango tsika. Ndry tsy araka manana mihitsy ny zanaky ny ory a! Eny ho ary fitiavana o! Oay ô! Ary tena niova be ianao an! Tena ianao ve ity e? Sao dia mba manonofy ary aho? Andriamanitro ô, tena i Pascal tokoa ve ity e? Eny tompoko, tsy manonofy ianao ka! Tena za mihitsy ity. Pascal le tovolahy nitory fitiavana anao dimy taona lasa zay e! Tena tsy mampino ahy zao an! Za koa moa tsy teto mihitsy nandritra an'izay dimy taona izay fa nalefan'i dada sy neny nianatra tany ivelany ko! Zany an! Ie! Zao vao vita ny fianarako dia zao vao nody. Tsara zany, tonga soa! Misaotra! ohatr'izao mihitsy no nahitako anao taloha a! Lasa madio fitafy, na ny fomba firesakao aza niova e! Tena zava-mahagaga anah mihitsy izao! F'inona kay no nampiova anao ohatran'izao raha tsy mahadiso? Hitanao? Hein? Noho ianao ny anton'ny fiovako ry Njara a! Fantsika loatra tao anatin'ny saiko le teninao tamin'iny le hoe raha miova ianao dia hiaraka tsika. Tia anao loatra Njara dia niezaka mafy mihitsy aho mba hiova. Zao izy ity tanterako ihany. Ny fiteny niezaka ihany aho fa mbola misy ihany indraindray fa tena fa afaka e. Niova ary Njara. Dia ahoana amin'izay ry Njara? Hiaraka amin'izay ve izany tsika? An? Pascal a! Tsy nampoiziko hoe tena notanterahanao ilay teniko tamin'iny. Tena mifona Pascal a! Za anie efa manan'olon-tiana e! An? Ahoana hoe? Izany ve ry Njara? Ie! Miandry vazoka teto fotsiny aho izany miandry anao. Nefa za mba efa nanantena be mihitsy. Diso fanantenana raha izany ry Njara. Vehivavy firy no efa naniry hiaraka amiko fa tsy nirarahiako noho ianao. Satria nanantena an'ilay fitiavanao aho dia nahiliko ny hafa te hahazo ny toeranao tato am-poko. Tena azafady indrindra re ry Pascal raha nandiso fanantenana anao aho. Noheveriko fa resaka vazivazy fotsiny manko ilay resakao tamin'iny. Hay tena avy ao am-ponao. Humm. Eny e. Tsy maninona izany e. Tsy anjara izany ny antsika raha izany no izy. Fa na izany aza, tsy maintsy misaotra anao ihany aho ry Njara a. Raha tsy noho ianao manko an, tsy niova toy izao ny fiainako. Misaotra betsaka fa nampiova zavatra betsaka teo amin'ny fiainako ny fisianao ry Njara a. Ny fisianao dia efa ampy ahy. Na dia tsy nekenao aza ny fitiavako. Misaotra Njara a. Izay dia veloma Njara a. Pascal a! Pascal! Ndraso aloha e! Avelao aho hody Njara a. Azafady indrindra. Feno loatra ny foko dia mirotsaka ny ranomasoko. Mila fitoniana any an-trano aho. Miala tsiny Njara a. Eny ary e! Mandra-pihaona ianao. Manantena mbola hihaona aminao aho an! Viva 98.8. Oa zay oa ry dada mamy lava panje tsatsatsa! F'inona ity mahazo anjapasy no toa lasa amborohosany ao kovoakapoko ty iziko? Fa maninona nareo rapasy e? Marary? Marary lesy ny foko ry zandry a! Ah! Andriamanitra o! Fa naninona ry tony e a! Fa nga voadona am-pitiavana tany rapasy a! Nilaozan'ny sipa angalah! Kôzy lesy e! Ka raiki-pitia tamin-jaza zanaka Rapanarivo lesy ry Kekely e! Nilaza tamiko lesy izy androany fa efa manan'olon-tiana hono izy. Fa nareo ve mitapy rapasy a! Maninona? Ny lahy kosa ko tena ho hadalana mihoapampana tsy romatany mihitsy. Mba jereo aloha le différence eo aminareo e! Toa hanakatra ny volana sy ny kintana tsy ho azo mihitsy ange nareo zany e! Ataon'ny zanak'i Deba inona koa moa ze lahy ty ambany tanàna itony a! Zanaka olona mamy lava tsy mba mivoatra zany tsy liam-pivoarana mihitsy. Tss! Aza maka aretim-po amin'izany nareo e! Zanjana tsy manenjika anareo ve no enjehina rapasy a! Ka tiako loatra lesy izy ry kekely a! Ary différence koa ny fiteny fa zany différence différence an'lah zany e! Humm! Mihezan'ny olona amin'izany fa dia miteny an'lah a! Hay tsy dian'izao zany fitenin'lah zany! Tss! Rehefa azon'lah fotsiny ny tiako hombara dia efa milamina izay. Fa ela aloha ny ela fa tena nataon'ny vehivavy mitapy ihany rapasy ny farany. Aiza rapasy taloha zany? Tsy mba mitomany na malahelo zany rehefa hoe tena nisarahan'ny sipany. Zao izy ty ka lasa malahelo satria sendra nahazo ko. Mahereza rapasy e, mahereza. Fa zao lesy ry Kekely a. Eny razoky. Maninona tokoa Kekely raha mba mianatra langue e? Teny français ohatra na teny anglais. Etoako anie ny ekolazin'i Kekely raha mazoto Kekely e! Sady mahasoa an'lah zany ry Kekely a! Ny fiainana rahateo fianarana. Tsy miditra amin'izany Rakekely, olon-kafa resahana fa za aloha tsy mazoto amin'izany. Ataoko ampy ahy lesy ny fahaizako manamboatra atelier. Inoako fa mahavelona ahy io asa io fa tsy hoe mila mianatra an'izany teny frantsay sy teny anglais an'lah zany aho tsy mila. Eny e, faniriana fotsiny ny anah iny e. Ialahy ihany no tompon'ny fanapahan-kevitra. Teneno fotsiny aho raha mazoto tampoka ialahy dia mianatra ialahy. Aiza e! Aiza daholo ry taranak'i Regila? Mivoaha daholo teny isany, mivoaha daholo hoa! Fa misy inona ry dadatoa a? Misy mpangalatra tafiditra angaha ao an-tanàna no miantso ahy sy mandondona varavarana mafy be amin'ity andro alina ity nareo e? Fa misy inona e? Mivoaha daholo fotsiny fa aza be fanontaniana e! Manondrana indray le rangahy ty marina a! Sh! Tena mandreraka mihitsy izany raolona. Mino aho izao fa zavatra tsisy dikany indray no anakorontanan'io anay eo. Ary raha lasa anabavy eo amin'ny raingila, azafady ary fa hikozy ny bandy e! Ka dia nomena moa izy ity ka maha bogosy, fa raha tsy nomena dia mety mampiborotsaka kilaoty. Zao ny koziko aminareo eto amin'ny tanànan'Ambohimadizina, za Zanak'i tompokolahy Rainigila mivady lahimatoa, saingy tsy gila mitovy amin'i dada aloha za a! Ary ny zanako koa tsisy gila fa mba mahitsy daholo ihany ny mason-dry zareo. Ka zao zany no tiako kôzina ry Bakarta isany reto a! Tsisy mahatsindry anay mianakavy nareo eto Ambohimadizina reto. Ny tranonay ngeza sy tsara indrindra eto amintsika, ka noho izany a! Aza misy miseho milay aminay mihitsy nareo fa any ambany faladianay daholo nareo. Aa ry dada a! Andao hiditra any an-trano f'inona ary ty ataonareo ty e! Nareo ve tsy mahalala menatr'olona e! Calme elah fa efa hamarana azy aho io zao e! Vetivety fotsiny. Aa farany sisa e! Tiako mampahafantatra anareo aho fa hanala bac Pascal amin'ity taona ity. Ary hoe Pascal zany no olona hanala bac voalohany eo amin'ny fianakaviantsika. Irariana fotsiny mba tsy ho bac an-dakozia ny azy eh. Mirery amin'i Pascal ary zareo a. Eny, eny le zanako. Izy no nahavita ny trano ngeza be io noho ny herim-pony. Fa nareo, nareo maditra sy donto iray tanàna daholo, tsy mba liam-pivoarana mianakavy, mangalatra sy manendaka ary mivaro-tena mba fiveloman'ny ankamaroanareo fa tsisy manana anton'asa tsara sy mazava. Aa! Miala tsiny ry dada fa ho entiko an-keriny ianao rehefa tsy hody a! Aza koa zany letsy a! Gala mpanao kidnap inona no entin'lah an-keriny a! Aa! Ka nareo tsinona mandreraka be ka! Zavatra toy izany ve ny anairanareo olona efa matory? Jereo raha tsy tapitra nanompa daholo ny fianakaviana rehetra! Iza? Iza zany nanompa azy zany anaovako azy e? Ataoko fantany tsara zany Ramangahery ity Aziz Lava izany! Iza hoa? Iza? Andao rangaha hody fa tsy zany intsony izao a! Lasa mitady ady aman'olona fotsiny nareo. Fa tena resaka marina tokoa ve ry Kekely le resak'i dadanareo alina iny sa rediredin'ny mamo fotsiny a? Ka le resaka inona moa zany fa tena tsy azako mihitsy ange e! Ka le hoe hipasy hanala baraka izany ko! Oay! Hanala baka mantsy e! Tena marina ve iny sa dada tokoa no miseho milay fotsiny e? Hay ve izany e! Tena resaka marina iny ka! Hanala baka mihitsy le pasy amin'ity taona ity! Kozy ve? Hay tena resaka misy volo-tongotra tokoa fa tsy blague iny e! Fa angaha moa ry Kekely mbola afaka manala baka ihany na dia olona efa miasa aza? Zay afaka manala foana Ravivy a! Candidat libre afa tsy atao candidat-na école. Ohatran'ny mba mahaliana ahy lesy izany ry Kekely a! Hay, ka aiza misoratra anarana raha hanao an'izany candidat libre izany aho? Eny Ankatso ry anona, any amin'ny office du bac. Fa ahoana? Hanala bac koa nga njy? Eny ho'aho. Efa tapitra aloha ny fisoratana anarana hoe za zao ndry vao ohatran'ny mieritreritra an'izany e! Amin'ny herintaona indray ny tour manaraka. Humm dia mba hanala koa lesy za amin'ny herintaona raha zany ko! Soa fianatra ry kekely a! Aa! Andeha mba hanao koa aho amin'izay mba tsy hanalan'ny olona intsony hoe bado. Aiza! Mila finiavana be nge zany ry vivi fa tsy vitan'ny vava be anjy efa navindin'ny fisotroana toaka gasy sy ny fihinanana paraky io e! Pascal ary isaky ny tena sabotsy a, sabotsy tolakandro sy ny alahady teneniko anjy, tonga dia manao koto foana, vita anjy nga zany? Shh! Ka vitan'ny hafa ve ry kekely tsy mba ho vitako a! Samy olombelona nomen'Andriamanitra saina sy hery izao ihany ve dia hanaiky ambakain'ny hafa? Hum! Sady ny valala tsy azo raha tsy andrian'ilika e! Tsy vazivaziko akia zany fa tsy mba manaova ihany hoa, tena amporisihako mihitsy ndry mba hanala baka, azo koziko ndry fa za koa nge amin'ny herintaona ohatran'ny tena mieritreritra mba hanala e, de amin'izay mba miaraka manala tsika mianadako, herintaona zany mbola misy hiomanantsika tsara mihitsy ka zay mantsy. Tsy maintsy tafiditsika rangaha, tena kokoa e. Viva 98.8. Saotra anao Andriamanitra ô! Afaka baka soamantsara na dia mention assez bien aza. Ah! Ndray marina! Nody vetiny ihany lahy ny rano natsakaina. Tsy very maina ny ezaka nataoko hatramin'izay. Manahoana Pascal? Oay! Salama ianao. Ianao moa manahoana? Elaela tsy hita an! Teto ihany ve sa tany am-pita? Teto ihany re za ry Pascal a! Ho any am-pita foana koa ve e? Za koa salama fa misaotra anao. Hay e! Tsara be izany e! Inona ny vaovaonao ry Madenja? Any aminao zao misy vaovaoko. Hitako tena mirana ery manko ny endrikao. Mino aho fa manana vaovao mahafaly ianao e! Mba zaharao moa iarahan'ny faly fa aza anafenana izay e! Tena faly tokoa aloha izaho fa tsy diso ianao e! Nanala bac ary Njara dia afaka soamantsara. Zany? Mention assez bien an! Tsy ataoko mahamenatra anah milaza an'izany aminao na dia hoe efa lehibe ohatran'izao aza aho vao nanala an'izany bac izany e! Faly fotsiny aho rehefa afaka. Hay ve ianao nanala bac e! Tsy hitako koa izay tokony hahamenatra anao amin'izany. Ie, dia arahabaina re izany Pascal raha izany a! Misaotra Njara a! Ao aloha horohana mihitsy ianao e! Mouah! Oay! Fa toa norohanao tamin'ny molotro aho. Eo amin'ny takolaka anie ry Njara no izy fa tsy eo amin'ny molotra rehefa tsy mpivady na mpisipa e! Dia ahoana zao ozy izy no tianao raha nahita ny fihetsika nataonao teo na misy olon-kafa nahita dia hitatitra any any aminy? Tena manaotao foana mihitsy ianao ty. Humm aza taitaitra ohatran'io moa re ry Pascal a! Tsisy haninona antsika zany eo satria enao no olon-tiako fa tsy olon-kafa akory. Ahoana? Zany e! Aza mba mivazivazy ohatran'izany ry Njara a! Zao zao lasa midobodoboka be mihitsy ny foko maheno an'izany teninao zany. Tsy mivazivazy aminao re za a! Fitsapako anao fotsiny le teniko tamin'iny fa tsy mbola manana olon-tiana zany aho. Tena marina ve ry Njara? Ino hoa? Nitsapako anao fotsiny le tamin'iny mba ahitako hoe hiova fijery ratsy amiko ve ianao raha nilazako an'iny? Ke tsy nampiova ny fihetsikao tamiko izany na dia fantatrao aza fa mbola tia ahy ianao. Tsy nentin'ity tovovavy hafa intsony ianao taorian'iny resatsika iny e! Tsy fantatrao izao fa za ihany ange no nanarama an'ireny tovovavy nanadala anao ireny e! Za foana no ambentin-dresakao hozy ry zareo. Nasaiko nalain-dry zareo feo mihitsy aza moa ny resaka nifanaovanareo mba hanamarinako an'izany. Dia teo no nahatsapako fa tena mbola tia ahy ianao. Na ianao nanala bac io aza anie fantatro tsara e! Izany ve? Ie! Henjana indray izany an! Gaga anie aho hoe iza daholo ary ireny tovovavy nilaza fa tia anah ireny e! Miala ny iray dia tonga indray ny iray, mila ho isan'andro mihitsy. Dia tia ahy tokoa ve ianao ry Njara? Eny re ry Pascal a! Matoa aho nanao an'izany rehetra izany dia tena tia anao koa. Hiaraka isika Pascal raha vonona ianao a! Viva Radio nanolotra ho anao teo Ambohimadizina. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i Sinezy Faly. Fety Raobelina. Sofaniry ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ambohimadizina. Tantara notontosain'i Maningotra. Mbola hitohy.